Bon, verina tsika noho ny fandehan-draharaha eto amin'ny firenena, mamerina ny fiarahabana ho antsika rehetra ny amin'ny fandehan'ny zavatra. Fiarahabana aloha zany aloha an, miala tsiny fa tara satria be dia be ny antso avy aminareo, be dia be koa ny zavatra tsy maintsy pitsopitsony apetraka maika, satria ny zavatra miseho dia maika daholo raha izay no ilazana azy. Tokony ho fantatrinareo angambany hoe hatraiza ny degré ny mety hoe participation antsika amin'izao zavatra miseho izao na amin'izao zavatra mitranga any amin'ny firenena izao. Tsy hilaza zavatra betsaka aho fa tena Rainimasovalo tonga dia tafakatra 227 tsika an. Tonga dia efa 244 sady. Tsy hilaza zavatra betsaka aho fa satria saro-pady na ho an'ny élément antsika any an-toerana na amin'ny fandehan'ny raharaha rehetrarehetra aty ivelan'i Madagasikara zany an, raha izay nga ny ilazana azy, ka tsy maintsy mila tandremana daholo ny zavatra rehetra rehefa manao. Zao aloha zany e, rehefa manao zavatra de mba marina fa hoe tena tezitra daholo tsika mianakavy an, tena tezitra, kanefa tsy maintsy misy olona ao anatin'ny fanaovana ny raharaha, fanatanterahana ny zavatra tokony hiseho sy ny zava-drehetra mba tsy hisian'ny hoe lasa mandeha mibirioka mankany amin'ny tsy tokony ho izy ilay izy ka lasa manimba zavatra be dia be au lieu de mampety zavatra. Izao an, rehefa naheno ny ahoana ary zany hoe normalement tokony gardeko zao e, misy toerana tokony tsy azo kitihana na de hoe sanatria ara tsy tiana le olona tompony, satria ny antony de zao: mety misy olon-kafa ao anatin'ireny toerana. Aleo zany angamba tsoriko hoe ny hôpital, ny polyclinique Ilafy. Tonga de au secours, ary au secours amin'ny teny vazaha no azoko avy any, marary, tompona marary ao anatin'izany hôpital polyclinique zany. Toy izao hoe aa tsy de mety kosa zany raha ohatra tsisy narary tao am'le polyclinique, tena tsy olana mihitsy, tena tsisy olana mihitsy, satria lasa miaro aho am'izay fotoana zay raha ohatra hoe tsisy narary tao. Fa misy marary ao an, tsy ray na roa, ary ny sasany ara mety eo am-pandidiana raha izay no ilazana azy, misy vahiny avy any ivelany izay tokony évacuer-na rahampitso avy any amin'ny firenena misy azy, dia tena mba niangavy ny lela-paladia hoe ianao rangahy no mety afaka sahy hiteny. Tena zaho a, tena mety sahy hiteny, tena teneniko anareo a, tena nieritreritra mihitsy aho teto a, tena hoe marary ahy anie tena lazainareo hoe za mpamadika io e. Raha nisy nanomboka ny zavatra ohatran'itony a, de za no voalohany. Tsisy afaka miteny an'izany. Tsisy afaka miteny hoe i anona voalohany na i anona voalohany. Za no voalohany. Ny fitenenana tamin'ny radio zany efa nanomboka tany amin'ny taona 1990, de efa nametraka olona hiteny amin'ny radio zany ny tenako. De za ve no andeha hamadika ny tolona ataoko? Par rapport amin'ny Andry Rajoelina, tena ohatrany hoe manompa reny ahy reny, fa zany hoe za moa tsy mamaly zany. De tena zay mihitsy ny teneko tam'le olona hoe déjà on me traite de traître avy eo a, de za ndeha hanao an'izany, fa seulement je suis humain hoa, et là ça dépasse quand même les limites. Je vais dire hoe aza kitihana amy polyclinique d'Ilafy fa tsy mety, satria misy olona marary ao zay sivily, mety solotenana firenena hafa koa, mba avelao afaka hitsabo tena le olona fa tsy mety zany. Zay ihany zany nindro kely ao anatin'ny raharaha. Misy miteny hoe ianina ny mandroba tsy ekipany ianina mandroba, tsy ohatran'izao na ohatran'izao na ohatran'izao. À distance ahako tsy manana fandraisana akaiky amin'ny olona zay mifampiresaka any sy mifandahatra sy mifamely sy mifanenjika, fa mifantatro fotsiny zay zao. Lasalasa saina ny olona hoe fa maninona mandalo eo amy Viva le olona, mandalo amy toerana sensible zay tokony hoe tokony amboarina, fa maninona ny tsy amboarina, maninona ny tsy atao amy fanaovana azy, fa maninona ny an'ny innocent Super U, civil innocent zany, tsy fantatro aloha, mety ho diso a, ifonako re tompoko, potika daoly ny magasin n'olona tao Waterfront, fa ny Viva sy ny karazany tsisy mikitiky. Za zany eto tsy mampirisika hoe satria hoa teneniko anareo hoe voararan'ny lalàna aty ny zany hoe mampirisika hoe andala-poteo amy fananan'ny olona ry zany, tsy mampirisika an'izany aho, fa mampagaga aho hoe samy eo akaiky eo, ary ity ara no tena matezitra an'le olona fa tsy ity. De maninona ny lasa ry am'le magasin an'le Waterfront sy le magasin ao anatiny no potehana? Tsotra be ny tenin'le raha namana, satria zay ny baiko omenan'le gros bras, ary mety tsy ampy angamba ny saosy omenan'ireo gros bras reo, de hoe alao maîtrisenay ny atoandro fa ny alina ny laisany. Zany hoe ohatrany te hamerina 2002 bis zalahy, na ny 2009 angambany izy iny raha tsy diso, 2009, style andralahy ihany le izy zany. Eo ny taritako ny saintsika vahoaka malagasy isika menakavy, ary zay no mahatonga ana miteny hoe tandremo fa misy dikan'le hoe alao rangaha akapoka, de rehefa avy eo hita eo zay atao. Misy dikany ino a, efa nampitandrina teto andray andray fa zalahy ihany ny hiverina isapotina, de zalahy ihany nitondra an'izy. Azonareo maheno anao am'izao fotoana zao fa hoe ry bomba any ambadimbadika any efa manao pression amin'ny président ny HCC anao transition ry zalahy. Rehefa nandeha ny hoe direction militaire, militaire, ohatrany maromaro ny miaramila tsy nanaiky, de raikitra amy menace any ambadika any hoe i bomba nandray ny fitondrana anao transition, satria izy no filohan'ny HCC, nefa c'est l'homme le plus contesté de Madagascar après Andry Rajoelina et sa clique. Zay no mahatonga an'ity titre ty hoe attention danger, attention danger. Tsy vita ny tolona ary mety mivily lalana ny tolona, mety mivily lalana ny tolona. Za moa zany. Gaga ihany aho hoe marina fa tolony vahoaka le izy ary ny vahoaka no nanao azy. Efa niteneniko io hoe cette fois-ci ne tsy mila an'laisany io e, ho ataon'ny vahoaka io. Fa any am-panodinana le izy, misy olona miketrika. Ary le olona miketrika tsy vitan'ny hoe olona tsy tian'ny vahoaka fa hamalana an'le tolona. Dikan'izany, misy tonga eto mijery eto ny solontenan'le olona par rapport amin'ny hôpital polyclinique, mijery hoe niteny ve za sa tsy niteny, niteny aho tompoko, efa voateniko teo le polyclinique fa mety tara ianao, hoe mba aoka kosa ohatran'izay, ampitapitao any amin'ny lehibe anareo sy ny karazany any, fa niteny aho amin'ny teny malagasy, satria malagasy no ifampiresahana. De zay le izy. Misy olona eny am-panidinana te hisangory, hanao sangory, inona re zany spoiler ny teny azy amin'ny teny vazaha na hoe saborder. Mila, azafady a, sao de variana fotsiny tsika avy aty an-dafy. Hoe variana amin'ny mi-animer an'ilay zavatra fa tsy mahalala an'ilay zavatra kely izay tsy ampoizina. Nefa tonga eo amin'ny ilan-drahalahy ilay izy. Za personnellement an, je suis désolé an, personnellement efa fantatro hoe ary io, ary io, dia tonga ary. Raha tsy izany aho tsy, raha tsy izany aho tsy prospe-, raha tsy izany aho tsy prospectiviste. Fantatro tsara izany hoe aiza ny hatongavana io. Na misy ara ty zavatra ity. Satria izay le atao, izay le antsoina hoe aleo tsy teneniko fa rehefa tonga ny fotoana lazaiko anareo hoe izao no tiako lazaina tamin'iny andro iny. Izany hoe miezaka zany rahalahy. Hoe ny tena olana anie de Andriama-, rahampitso izy zany de ohatran'ny hoe masina be mihitsy izy rahampitso. Hiteny ary misy mieritreritra hoe hiteny androany alina, dia hiteny hoe milamina ny tanàna ary tsy maintsy alamina ny tanàna, tonga ao anatin'ny fahasahiranana isika, dikan'izany loi martiale na tsy haiko inona, situation d'exception na ohatran'izany. Dia efa tanterahana ny sitraponareo fa tsy ao intsony i Andry Rajoelina, aleo izy any amin'ny misy azy any dia tsy miverina intsony, ary tena marina fa i Andry Rajoelina ny olana amin'ny firenena, hatramin'izay ry zalahy tsy niteny an'izany teo. Fa rehefa nataon'ny vahoaka ny fika, vitan'ny vahoaka ny baolina, dia hoe iny ve tsy aborder-nao eny am-panidinana eny? Ry Arivo Avaradrano, ny teneniko anao androany après midi, aza variana. Tsy toerana fieren'ny tontakely sy ny jiolahy eny amintsika eny. Zay zany ny zavatra mitranga ary misy karazana force roa telo mitady hi-saborder an'io zavatra io ary hanala an'io zavatra io eny an-tanan'ny vahoaka. Miala tsiny aho tompoko, tsy nisy izao zavatra izao raha tsy nisy ny courage nananan'i Babasy Clémence. Ankoatran'izay japitray fotsiny. Zany te hiteny aho zany hoe raiso ny ampinga Baba, raiso ny ampinga Clémence fa mbola tsy vita ny tolona. Tadiavin'ny olona hodina ny tolona. Mila mandinika zay le izy an. Tena raha tianareo an, hovakiko aminareo hoe inona ny dikan'le trois points de suspension ankeo maraina iny, satria ny antony hafatra tena vao maraina dia efa reny ny zavatra asena teneniko aminareo, tonga ao anatin'ny lohako ao, ao anatin'ny sofiko ao, mibitsika ao anatin'ny vatako ao, mangoritsina mihitsy. Za kosa Jesosy tsy sahy hiteny an'izany aho. E, ankeo moa nisy olon-dehibe tena niady hevitra tamiko mihitsy hoe tena. Zao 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 zao. De hoy zaho hoe mahe te rehefa Jesosy no miteny an'izany hoe zao zao zao, inoa any zavatra ataony fa henjana izy ao. Ohatrany hoe nareo zao mieritreritra hoe manakivy aho. Fa au contraire, manazava ny saintsika menakava hoe mbola tsy vita ny tolona. Alefaso ny fiandrasana ny razana eo Analakely, na ino kidona na ino kiantra, fa ny zavatra marina de efa marikoditra ireo. Tady te hanana patte blanche fotsiny ireo ambadika eo. Azafady a, be loatra manko tsinona le message ato, de mila fafana daholo aloha. Idirako ao anatin'le message ankeo mba hahafahanareo mahatsapa tsara. Ho an'izay mino de minonareo, ho an'izay tsy mino tena tsy problemako mihitsy na tsy mino nareo. Fa ny zavatra mitranga aloha de mitranga izy io. Ny sary nataontsika, jereo ny pub nataoko ankeo eo vao maraina, dia sarin'izy 10 mirahalahy, izy 10 mirahalahy eo ambonin'ny rahona mainty tamin'ny hetsika fotsy. Jereo tsara le sary zay a, ao ambany ao, tamin'ny firy maraina no nataoko iny publication iny, fa mitady azy aho manko io. Tamin'ny il y a 16 heures de temps zany, là on est à quelle heure? On est à 21 heures, c'est-à-dire à 5 heures du matin. Taty Frantsa no nanaovako azy. De jereo tsara eo ambony rahona mainty izy telo, enina, valo lahy. Zany hoe ho mainty ny rahona zany, ho mainty ny lanitra. De jereo tsara eo amboniny ao ny vola mifampizarana zarazaraina tam'izany andro zany, efa ela io. De ty am'izay le izy hoe ho an'izay mino aho de mino, ho an'izay tsy mino tsy raharahako. Amin'ny efatra, 4h42 vao maraina, vao maraina zao de nofohaziny ao. De izao no navaliko azy: "Jesoa ô, fa maninona aho no omenao andraikitra hitondra zany feo izany? Vao teo aho tsy ampy adiny 2 ane, zany hoe tamy 2 alina vao natory alina zao ny Tompo no natory e. Mifona an Jesosy fa tsy sahampita izany hafatra izany aho, satria mangididy be le hafatra tena asiana teneniko zany, ohatrany hoe andeha anakivy an'le vahoaka. Tena mba mifona re Jesosy, satria de ho be fahavalo fotsiny eto aho. Rehefa tsy maintsy atao de alao angamba izao no fomba anaovako azy." De nasoriko aloha zany le mot clé rehetra, de zao le teniny: "Andreso ozy izy ny aizina, andreso ozy izy ny aizina." De zay zany no teny amitsika am'izao fotoana zao, fa andalam-pandresena, andeha andresy. Raha tsy mihetsika malaky, miady mafy tsika menakavy fa andresy zany ny maizina, ny aizina, andresy ny aizina sy ny afetsena. Aizina sy afetsena, tena feno afetsena be ary tena tsy azo eritreretina ny fasahiny reto hoe namany eo de nivadiany, de didaviny manipulena le fihetsiketsehan'le vahoaka matapitrisany amanaliny, de didaviny horaisiny moramora amin'ny alalana directoire militaire na transition ny fitondrana. De izy menakavy aniny eo, tandremo moa, tandremo, vao mainka ho zava-doza. "Andresiny ny aizina ozy sy ny afetsena." Tsy midika ho faharesena tanteraka nefa izany, ino tsara, tsy midika. Ho faharesena tanteraka anefa izany fa tokony tsy ho kivy ny vahoaka. Trois points de suspension dia jereo tsara izany rehetra izany. Ilazao ny vahoaka fa mila matoky ahy izy. Matoky an'Andriamanitra izany. Fa misy manota fady izy ireo. Samy mahalala an'izay nataony tany, iza ny mpanao fanafody any, iza ny mpijangajanga any ambadika any, sy ny karazany. Misy manota fady izy ireo. Tsy fantatro izany. Tsy tokony, verina indray fandroana, tsy tokony ho kivy, jereo misy deux points mihitsy io, ho kivy izy ireo, fa omeko azy ireo tsy ho ela ny valim-bavaka. Fa omeko azy ireo tsy ho ela ny valim-bavaka. Manaova ny marina hatrany. Eo mihitsy tsika amin'izao fotoana izao hoe tady handresy ny aizina sy ny hafetsena. Mampagaga anie izany hoe andalovanao misy olona, misy izany azo atakena hoe ty atakena amin'ireto le fôpla, misy tsy azo atakena. Za hoa tsy mampirisika an! Eo mpitaina ery na mpiteny izao. Misy olona hono tifirina avec tir précision any amin'ny lohany. Ka tokony tsy miraviravy tanana isika mianakavy tompoko. Mampita an'izany an, tsakotsakoy tsara ho anareo mpanao politika indrindra indrindra, oka re re olona e. Oka re re olona e. Aza anaovanareo kajikajy ohatran'izany ny vahoaka. Aza anaovanareo kajikajy ohatran'izany ny firenena. Ohatran'ny dia mampagaga anie tsy hita izy mianakavy tokoa e. Mampagaga. Hafatra ozy. Handresy ny aizina sy ny hafetsena. Tsy midika ho faharesena tanteraka anefa izany. Fa omeko anareo tsy ho ela ny valim-bavaka ozy. Zaraiko izay a, ho antsika mianakavy, samby nahitsika ny zavatra nitranga androany, deraiko manokana ny vahoaka ary tena bravo. Araky ny teneniko foana hoe vahoaka intelligent io, fantany hoe iza ny olona tiany hapetraka hitondra azy, fa raha izany hoe bombe izany kosa aloha, raha mbola olona hoe tao anatin'ny governemanta na olona akaikikaikin'ny fitondrana, dia miala tsiny fa raha izaho manokana ka raha miheno ahy ny vahoaka, raha sitraky ny vahoaka dia tsisy hanaiky an'izany. Tsisy hanaiky an'izany. Ary tadidio fa misy maty anie io. Batao eny amin'ny 13 mai ny razana ambenantsika eny. Raha misy ifanampiana, efa manomboka misy miantso ahy amin'izao fotoana izao, eny fa na dia hatrany amin'ny governemanta maorisianina ara, raha misy ifanampiana, fa naninona koa ary izany no teneniko? Azafady tompoko. Raha misy ifanampiana aza misalasala miantso ahy. Fa zay fa tady ho diso lalana ny tolona ary tady ho ahodin-dralahy any am-panidinana. Ary zay ny antony anaovany an'io couvre feu io. Isika vahoaka, isika andrimasom-pokonolona, apetrao ny barazy. Apetrao ny barazy. Raha ny zavatra heno dia miafokafona any akaikikaikin'ny Peter Pan any, ingahy bomba, ary raha ny zavatra heno koa dia nampitahotra ny président-n'ny HCC izy. Raha feo eny zao ny zavatra lazainay anao nareo membre ny HCC reo. Azo eritreretina ny tsy hikitika anareo, fa raha nareo kosa ny valide an'izany transition zany, de hivadika aminareo zay. Fleury Rakotomalala tsy mampirisika olona mihitsy hoe ndana doro ty, ndany ty zao, ndany ty zao. Fa raha sanatria kosa zany misy Andriamatoa Florent, de mbola mamitaka ny vahoaka malagasy pour l'énième fois ianao, de tena miala tsiny aho miteny aminao fa tsy hamelana ianao. Na menace na inona fandraisanao an'izany a, tsisy tokony atahoranao an'izany bombe zany mihitsy, fa raha mila fiarovan'ny vahoaka malagasy ianao, de atsoa zay, atsoa ny vahoaka mba manana ny organisation anay koa zay hiaro anao, hiaro ny HCC. Tsy problème anay zany Andry Rajoelina lasaka tsy tafody zany, tsy problème anay zany. Problème anay malagasy de zao, c'est la rupture totale, c'est la rupture totale. Na iza na iza hijorojoro en face eo, rupture totale. Henontsika mianakavy angamba zay a, tena mba ampitaiko mihitsy zay hoe rupture totale, tsisy concession zany baba, tsisy concession zany Clémence hoe aa amizay de milamina le firenena. Non, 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 non. Pas de quartier pour les imbéciles et les malfrats, surtout pour les voleurs patentés et notoires. Ny an'ny vahoaka mampiseho ny fahatezerany, tohizo ary ataovy tonga hatrany amin'ny farany. Zay mahafa-po anareo ataovy. Ary aza asiana safidy hoe ianona na ianona na tsy ianona. Fa hoanao mihitsy moa misy sasany manankarena tapoka eo ampovoany eo. Ny ankabeazan'ny olona mahantra tapoka. Ahoana mihitsy? Fantatrareo ny lalana tokony andehananareo. Aza manaiky gidigidian'ny olona fotsiny amin'ny tsy mety aminareo. Zay ny zavatra miseho an. Zay no jereo tonga de hoe ny China Mall indray zany ny may zao. Tsy fantako aloha hoe an'iza aloha zany fa tsy fantatro. Avelao ny vahoaka na lany fony na iza izy na iza itsio. Za vaky loha am'zany. Firy taona ianao ni-comprimena teo? Firy taona ianao ni-oppressena tao? Tonga ty ny fotoana ahasehoanao ny hamafinao, ry vahoaka malagasy. Ngeza tsy izy tsara tso-drano, samy tahian'Andriamanitra daholo. Veloma tompoko. Alefa.